angatany Ankolafy Ravalomanana Ankolafy Zafelber ary monja roa indrefy ny antsasamanila ny toerana ao anatin'ny gouvernemanta ny fampiraisana. Androany izy ireo no nanatitra ny lisitry ny anaran'ny ministra teny Mahazoarivo. Tafakatra 12 ny anaran'ireo ministra ny maraina teo teny Mahazoarivo. Tsy misy afa-tsy herinandro sisa ny fotoana ananan'ny Prime Ministre Belgique andrafetana ny gouvernemanta. Mangataka ny ametrahana ny rafitra mpanaramaso ny fampiarana ny tondrozotra ny ray aman-dreny mijoro. Nametra-pialana tsy ho Prime Ministre intsony Silvio Berlusconi any Italie. Tompoko lasy tompoko vavy faly izay manolotra ny araba ho antsika rehetra amin'ity hariva ity atao anatin'ny fampahalalam-baovao no manasanao ampitiavana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany avy hatrany dia ny vaovao manodidina indrindra ny raharaham-pirenena ankehitriny no entintsika manomboka izany. Kandida ho ministra miisa 12 no efa voarainy ny Prime Ministre Omer Beriziki nanomboka ny alatsinainy teo hatramin'ny androany maraina ny Lezasa no nanolotra anarana vitsy indrindra satria tsy nisy afa-tsy roa ny kandida ho ministra natolotra izy ireo ary hatreto aloha izany dia nielatry ny Escopole ilay na hoe Escopole Nouvelle Constitution no nanolotra olona betsaka indrindra na hatratra hatrany amin'ny 5 izy ireo no noraisin'ny Prime Ministre Omer Beriziki androany maraina teny Mahazoarivo. Fanampanazavana eo amin'ny sariny Michel Rakoutson. Fito andro mialony datin'ny faha-17 n'ity volana ity nilaza ny filoha Andry Rajoelina omaly fa tokony ho tratra ny fepitoana voalaza fa hijoroan'ny gouvernemanta Beriziki. Saika nisy isan'andro ny fihaonan'ny filoha sy ny Prime Ministre hatramin'ny atomboan'ny fakan-kevitra teny Mahazoarivo ny alatsinainy teo. Nitoy hatramin'ny androany ny fakan-kevitra ary vita androany avokoa ny andreo kandida ho ministra avy amin'ireo vondrikery politika nanasony ny tondrozotra ankoatrany avy amin'ny pombany ankolafy telo. Tamin'ity androany ity dia ny Escopole elatra Ephraim Randrenasolo izay niova anarana ho Escopole Nouvelle Coordination no noraisin'ny Prime Ministre 12 ny kandida ho ministra avy amin'izy ireo ny 10 tamin'izy ireo no tratranay teny Mahazoarivo androany maraina nahitana ny Ratovony Menjanahary, Henri Rasamuelina, Arnaivo Rasamuelina, Vivato Rakotovao, Hermana Razafindravelo, Zafla Rolin, Fanjava, Théodorie sy vehivavy roa Miora Randrianirina ary Brigitte Rasamuelina. Iririntsony ny coordonnateur fa ma-coordonnateur généraux azy dia izay fanapahan-kevitra rehetra eo dia raha manapaka zay dehibe dia ny fitantanana rehetra ana manapaka ary ny tena lehibe indrindra amin'izy ity dia ny général zany hoe zany fanapahan-kevitra ka tokony ilana ny hevitra mibe sy ny maro dia tsy manao assemblée générale zay vao mivoaka ny fanapahan-kevitra. Ny Lezasa kosa no nanolotra indrindra satria tsy nisy afa-tsy roa dia Florent Rakotoarisoa ary Alain Mananjara Zafimbelo. Dimy kosa ny kandida natolotry ny Arema avao amin'ilay antsona hoe comité directeur national ny Arema nahitana ny Vaovao Benjamin, Félicien Ralaidovy, Elisa Razafitombo, Jean-Joachim Ledimby ary Befeno. Olona efatra no natolotry ny antoky tanora malagasy vonina dia Yvette Sila, Mamratovy Malala ary Laurent Rahadjasan ary Azo Andriana Narvelo. Nanolotra olona ihany koa ny Escopole elatra Benjamin Ramanatsoa ahitana olona maro dia Benjamin Ramanatsoa, Elia Ravelmanatsoa, Adolphe Ramasy, Era Koutbe, Antelme Raparany, Anila Zaza Olivier, Thierry Francis Ravelson ary Boniface Zakayely. Nanolotra olona folo ihany koa ny avao amin'ny HPM saika androtsaka ho ministra avokoa ireo lohandohan-drehetra ao amin'ity vondrona politika ity nahitana ny Ndremanjary Jean André, Manatsoa Victor, Robert Razak, Dr Michel Andrianali, Dr Le Malade, Ralson Roger, Félicien Raslofnirina, Etienne Razafindehibe, Randry Antoine ary Anselme. Ho an'ny MDM kosa dia i Piero Rajoanarvelo Igeriany no hita teny Mahazoarivo niona tamin'ny ministra Omer Beriziki nilaza izy fa manana olona iray isaky ny faritany ho kandida ministra. Olona roa kosa no tsy ministra teo aloha tamin'ny kandida ho ministra natolotry ny UDR Fanovana ahitana ny Jean-Max Rakotomamonjy, Hermanana Razafimahefy, Reboza Julien, Jean-Jacques Rabenirina, Niasina Andriamanjato, Eleonora Joasy ary Eva Razafimandimby. Ireo aloha zany no efa fantatra treto
fito ny vehivavy amin'ireo anarana candidat ao ministra ireo 40 kosa ireo ministra teo anivon'ny gouvernement vital farany teo ary 70 ny mpikambana avy ao amin'ny kongresy ny tetezamita na ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita nisy nanolotra manampy ireo ny olona antoko samihafa ka 12 zany zao no anarana efa voarain'ny eo anivon'ny primature anarana izay azo antoka fa mbola hitombo ity fankan-kevitra ity izay verina fa ho vita amin'ity herinandro ity tombo izay isa izay mahazo arivo tampoka ny avy eo amin'ny ankolafy Zafy Albert sy ny ankolafy Ravalomanana ary ny antoko Monima araka ny nambaran'Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo dia nanolotra anarana 17 izy ireo hitantana ministera 40 nampitovy ny tadin-dokangany ny Monima sy ny ankolafy Zafy ary Ravalomanana izany saingy noho ny tsy fitovin-kevitra tamin'ny ora farany dia nanolotra lisitra iray manokana ny avy Monima saingy mbola tsy misy mahafantatra aloha zany hatramin'ny androany ariva araka ny nambaran'Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo ny anarana izay natolotra izy ireo eo amin'izay toeran'ny ministra izay fa ny azo antoka dia hoe mitaky ny 50 ny ministera ny nohitra fanampanazavana tokony fandanja nisan'ny ministera tantanan'ny pomba sy ny mpanohitra ny flo Andry Rajoelina raha ny fanazavana nentin'Andriamatoa Mamy Rakotoarivelo androany tonga teny mahazo arivo izy ireo folakandro lisitra tokana ahitana olona iray isaky ny ministera no anarana natolotry ny ankolafy Zafy sy Ravalomanana izay nanolotra anaran'olona 70 noho ny tsy fitovin-kevitra tamin'ny ora farany kosa dia nanao lisitra manokana ny antoko Monima ny olona natolotra amina ministera mahatonga an'le anankiray moa zany dia satria misy olona anankiroa zany atolotra amina départementa ministera anankiray fa folo zany no angatahan'ny mouvance anankiroa miaraka amin'ny Monima ny antony dia tsotra position-ny mouvance Ravalomanana amin'ireo antoko amin'ny antoko mpanohitra zany dia hoe tokony hisy ny équilibre des pouvoirs raha andriamanitra rehefa nekena fa ho filohan'ny tetezamita dia hitantsika tendrena ho prime ministre Andriamatoa Omer Berzika matolotry ny mouvance Zafy Albert izy nefany azo amba avy amin'ny ankolafy kely manotoa Andry Rajoelina zay miteny hoe takinay zany ny équilibre des pouvoirs hoe 50% no ho an'ny pomba Andry Rajoelina dia 50% ho an'ny reo tsy pomba Andriamatoa Andry Rajoelina zay fitsipika na règle principe petrahanay an'ireo liste zay natao naroso androany teny mahazo arivo ny tsara tsy dia tokony hisy prime ministre anankiroa ao anaty gouvernement ny tetezamita iombonany dia ny mouvance Ravalomanana satria dia efa zoana hitatera taky ny ametrahana prime ministre lefitra anankiray ho an'ny mouvance Ravalomanana dia anisan'ny zavatra napetraka androany koa zany izay zavatra zay tena mahazo arivo tsy nanambarany anarana na momba ireo olona natolotra izy ireo na ireo ministera takin'izy ireo teto Mamy Rakotoarivelo fepetra tsy azo ialana ho izy ny fahazoan'izy ireo ny 50 ny ministera amin'ny gouvernement vaovao fepetra izay tsy voalaza natao anatin'ny feuille de route na ao amin'ny drafim-pampiarana izany azo lazainy zany zao fa efa eo ampelantanan'ny prime ministre Omer Berzika avokoa ny anaran'ireo candidat au ministre avy amin'ireo rehetra nanao sy ny nitondro zotra sokajiny amin'ny fitsinjarana ny toerana ao anatin'ny gouvernement tany fampiraisam-pirenena kosa ny politika MDM androany nambaran'ny filohany Pierrot Rajoelina fa dia vondrona politika mahaleo fiditra ao anatin'ny ankolafy mihitsy ny MDM mambaoka fiatrany aina sy njara randriansoa resabe ny andalatsaran'ireo mpanao politika amin'izao fotoana izao ny fananganana sy ny fitsinjarana toerana ao amin'ny gouvernement tany fampiraisam-pirenena takindreo ankolafy mpanohitra ohatra raha ny Tsilitsofinare ny tsitsarana telo ny toerana ao amin'ny gouvernement ka ny 9 ho an'ny ankolafy Zafy ny 9 miambin'ny prime ministre lefitra iray ho an'ny ankolafy Ravalomanana ary ny ambiny ho an'ny vondrona politika 7 hafa izay nambaran'izy ireo fa miaradia amin'ny flo Andry Rajoelina sy ny Amady Monima tarihiny monja roindefo
tsy ny andrela fa avy hatrany dia nitsipaka izany ny vondrona politika MDM androany. Ny MDM izay namoaka fanambarana nanorontsorotra ireo lalana efa nizorana ho an'ny famahanany krizy sy ny antom-pisiany izany vondrona izany. Tsy tafiditra anaty anklafy mihitsy ny MDM fa hery politika mahaleo tena tanteraka hoy ny filohany Pierrot Rajoanarvelo. Tsy tafiditra tao anatin'ny anklafy izatsy sy zaroa ny MDM fa politika mahaleo tena tanteraka ka ny hera nampifandray ny hera mitovy reo maritry iraisana fenitra demokrasitika sy firaisan-kina pirenena ary fandalana soatoavina malagasy no nanetsika hatrany ny MDM mahana ny olana ara-politika teto Madagasikara. Araka ireo FDB foatanisy ireo dia vondrokery politika iray miavaka amin'ny hery samihafa eto amin'ny firenena ny MDM izay saro-piaro fatratra amin'ny teboky ny tondrozotra sy ny fampiarana azy ho famahana ny krizy politika izay miteraka krizy sosialy sy ekonomika goavana teto amin'ny firenena nandritra ny 3 taona latsaka kely. Ho an'ny Pierrot Rajoanarvelo sy ny MDM dia randra-tarihin'ny foto-kevitra hijoroan'izy ireo izay mifototra amin'ny fikatsahana marimaritra iraisana amahana ny krizy ihany no nahatonga ny fijoroan'ny G10 izay nikofokofoka ho an'ny fanaovan-tsiny ny tondrozotra sy ny G7 izay nandresy lahatra hatrany Pretoria sy Addis Abeba mihitsy momba ny fampiarana ny tondrozotra. Mijoro hery politika miavaka isan'ny andrin'ny famahana ny olana politika eto amin'ny firenena noho izany ny vondrona politika MDM izay nanao siny ny tondrozotra sy ny drafim-pampiarana azy. Nanolotra candidat ho Prime Ministre ary mbola nanolotra listr'olona teknisianina andrafitra ny gouvernement. Hery politika sy sosialy 700 no mandrafitra ny MDM izay fantatra fa efa mieripatrana amin'ny 700 commune eto Madagasikara. Ministra izay zany zao no ifantohan'ny sain'ny mpanara-baovao maro iza no hitantana ny ministra tahaka ny ahoana eny ampelatana ny Prime Ministre raha teo ny antontataratasy rehetra makasika izay raha ataony kajikady tsotsotra zany zao dia manodidina ny 20 eo ny isan'ireo anarana izay voarainy Prime Ministre hatreto izany ary dia fanontaniana maro moa no isan'ny mipetraka isan'izany ohatra ny hoe mety ho civil ve zany no hitantana ireo ministère antsoina hoe stratégique tahaka ny ministère ny filohandaha ohatra ny gendarmerie pirenena sy ny police anahoana ihany keo ireo ministère tahaka ny ministère ny fitsarana sy ny ministère ny vola sy ny tetibola manana 7 andro zany hoe hatramin'ny herin'ny androany anoany ny Prime Ministre Omer Berezik sy ny filohan Rajoelina moa zany moana indrindra izay anaran'ireo izay andrafitra ny gouvernement vaovao izay masona fampiarana tondrozotra kosa amin'izao fotoana izao ireo izay rafitra ny fiarahamon'ny pirenena izany izay voalaza fa dia isan'ny manao izay ny fanaraha-masona fampiarana tondrozotra izany eo amin'ny setra national raha ny faneho-kevitra nataony ny ray aman-dreny mijoro tamin'ity androany ity raha ny hevitra izy ireo sy ny nambarany dia hoe vantany vao vita sony ny tondrozotra dia tokony ho napetraka ihany koa ary nisokafana tamin'ny fomba ofisialy izany ny rafitra izay anara-maso ny fampiarana manao izany dia manao antsoavo amin'ny mpisehatra politika rehetra mba hanaja toy ny anak'Andriamaso izay voasoratra ao anatin'ny tondrozotra mba ho tombotsoan'ny vahoaka moa ny eo anivon'ny ray aman-dreny mijoro izay vory maro tokoa androany niatrika ny mpanao gazety teny Mahamasina. Raha volana mahery kely teo eo zay no nahavitan'ireo mpanao politika ny sonian'ny sorodalana hatramin'izao nefa dia mbola tsy misahana ny andraikiny araka ny tokony ho izy ireo mpanara-maso ny fampiarana izany izay napetraka ny sadaiky teto amintsika. Ho azy ireo dia tokony ny alohalalana ny fampiarana ny sorodalana ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ity sampany ity. Ny zavatra tsampanay zany ary tsy maintsy lazaina aminareo dia zao raha ny tena marina araka ny mba heritreritray dia vao nitsangana ny feuille de route vao vohita dia avy hatrany dia najoro koa amin'ny fomba ofisialy ny mpanara-maso sy mipanamarina an'io suivi contrôle fa ny feuille de route tanterahana le mpanao suivi contrôle tsy mbola najoro araka izay tokony ho izy zay zany mahita hoe tsy mety ka zay ny antsonay na ny mpitondra fanjakana amin'ny Prime Ministre sy ny andriamatoa président na ny SADC mba azahoanay tsara manatanteraka an'ilay fanarahana ka hatreto zany raha miteny anareo hoe tanteraka ve ty mbola tsy tena tonga ao amin'izay satria zay
mbola tsy narama mbola tsy nomena na ny fitaovana na ny fametrahana anay arak'izay tokony izy na izany aza dia nambaran'izy ireo fa efa nisy ny fiaonana teo amin'ny knosika ny finoana ary ny ray aman-dreny mijoro ny finoana izay nilaza omaly fa efa ao anatin'ny fampiarana ny sorodalana isika hevitra izay mifanohitra tanteraka amin'ny voalazany reto ray aman-dreny mijoro ireto amin'ny ankapobeny anefa dia ny fametrahana araky ny tokony ho izy ny andraikitra ny rafitra tokony fampifehezana ary ny fitaovana ho ampiasaina no ambaran'izy ireo fa notapahana tamin'izany manoloany io tsy fahafahana manatanteraka ny asany amin'ny mahampanaramaso ny fampiarana ny sorodalana io kosa dia nanentana ireo mpisehatra politika tsy andika izay voasoratra ao anatin'ny sorodalana toy ny fanajana ny etika mba tsy isiny ny fitadiavan-tsiza izay manomboka re etsero amin'izao fotoana izao izy ireo amin'ny ankapobeny ny fanaovana politika eto amintsika hatreto dia midika ho ady seza sy fangoronan-karena efa re ombianombiany sahady fa mandeha indray zao ny vola hividianan-tseza voalazany andiny fa 120 ny hihaona ny antoko politika handinika tsy misy hatakandro ny etika sy ny finoratotena entina manao politika tsy misy zavatra azo antenaina amin'ny olona manakalo ny fitiavan-tanindrazana amin'ny famorian-karena isan'ny fanontaniana izay apetraky ny maro ihany koa indrindra fa ireo ny sarabamim-bahoaka moa zany amin'izao fotoana izao mandedina izay fametrahana ny ministra izay ny hoe iza no iandraikitra ny ministra tokony haka ny vindramatoa nadinina rama mpiasan'ny ministera banana ny arinasa tamin'ny premier ministre sy ny filohan'ny fahefanaviny tetezamita amin'ny fametrahana izay olona isahana ny département ny ministeran'ny mponina hoy ny fikambanana hafary izay vovona hitambanana misahana ny lafiny sosialy maro eto Antananarivo renivohitra izany itsangamenatra izay olona hipetraka eo amin'izany toerana izany raha toka tsy havita ny fanatsahana mitovy ny tamin'ny nataon'ny ministra Nadine Ramarsona raha ny hevitra izy ireo azy ireo zany dia olona manampiniavana mahavita misahana ny sosialim-bahoaka no tokony andraikitra izany toerana izany ary tsy tokony atao ambanin-javatra na hamiavanina ny atao hoe izay olona ho eo amin'izany toeran'ny ministry ny arina toindravo Yves Janel volana vitsy taoriny nahafatesan'ny ministry ny mponina Nadine Ramarsson dia nivoaka amin'izao fotoana izao ireo sikajin'olona eo anivony sosialim-bahoaka toy ny ady tany izay nampifanolana olona maro teto Antananarivo sy ny manodidina maro tamin'izy ireny no efa nahitana vahaolana fony fahavelon'ny ministra araka ny fanazavana noentin'ny hery sy andry fiarovana eto Antananarivo renivohitra iombonana na ny afary vovonana ivondronandreo mpikambanana manodidina ny Ronjato niara-niasa akaiky tamin'ny ministra sangy manomboka miverina indray izany amin'izao fotoana izao manoloana ny fananganana ny gouvernemanta izay misy amin'izao fotoana izao dia nangataka ny akana ny hevitry ny fianakavian-dramatoa Nadine Ramarsson ny mpiara-miasa ary ireo fikambanana isan-karazany izay niara-niasa tamin'ity vovonana ity ho tombotsoan'ny vahoaka ka fanomezana ny asa ny fianakaviana izay association mpiara-miasa aminy sy ny mpiasa ao ministera mponina dia mba mangataka izay mba isy mifakana hevitra avy amin'ireo ary izay mangataka mihitsy hoe tsy ho atao posta politika ny ministera mponina ny olona andrasana hitatana ministera zany olona manampiniavana sy manana action sociale izay mitovy tamin'ny ramatoa Nadine Ramarsson dia olona mahavita ny vitan'ny ministra teo aloha ka izany no ndrasan'ity vovonana ity sahana ny toeran'ny ministry ny mponina izay tokony tsy ho raisina ho toerana politika isan'ireo nampiavaka ny tetezamita tamin'ny fitondrana teo aloha ka ny nambarany ny fijeren'ny fanjakana ny vahoaka avy amin'ny alalan'ny ministera ny mponina ka tokony ho tohizany ampianarina kosa indray nitondra fanazavana ny talent général ny INFP na ny Institut National de Formation Pédagogique izany fa tsy eny anivony ity fitoeram-pampiofanana na institut ity no andoavana izany ny tampikarama na ny vacation ireo mpampianatra nampanao ny CEPE sy ny BPC faranteo tsy nisy raha teo raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra ny vola voarain'ny INFP avy amin'ny ministera hoentina mandoa izany fanampanazavana ny sary ny Angaline Michel Rakoutson maro ireo mpampianatra no niverim-potsiny rehefa tonga teto amin'ny INFP Mahamasina tatoato rehefa nisy ny teny azon'izy ireo tany amin'ny ministera fa ny INFP ny mandoa tambin'ny karama tokony ho azon'izy ireo io tsy nahazo ny vola avy amin'ny ministera hoenty mandoa izany ny INFP hoy ny talent général ny Androany mikasika ny fandaovana ny vacation'ny CPC BPC aloha dia marina fa ny tena tompon'andraikitra tokony ianao an'izany dia ny direction ny éducation fondamentale satria fantatrareo fa ny INFP dia fanifanana mpampianatra
afaka mandohan'izany any nefa ny NFP raha ohatra misy vola tonga aty aminay a ka mazava tsara ary voasoratra ao anaty avis de crédit a fa andoavana vacation na CP sy BPC fa raha ty vola tonga aty aminay ty a dia mazava tsara io hoe fonctionnement de l'INFP exercice 2011 efa nanontanytany amin'ny finance zany zahay a ny mikasika an'izy ity fa tsy azo atao mihitsy ny mandoa amin'ny alalan'ity vola ity ny vacation CP sy BPC ary zany tokoa ny tena izy fa tokony voasoratra tsara mazava amin'ity avis de crédit ity hoe andoavana vacation CP sy BPC zay vao afaka manao an'izany ka izahay zany de tsy mandany andohan'izany a raha ohatra ka misy vola tonga ka mazava tsara hoe miavaka tsara hoe andoavana vacation ny CP sy BPC. Inona zany zao ty efa voarainareo vola tonga eto am-pelatana am'izao fotoana ty? Vola tonga eto am-pelatananay a dia fonctionnement ny NFP a ary entinay a mikarakara ny fanadinana am'izao fotoana zao. Eny anivon'ny ministera hatrany hatramin'izay no mandoy ity vacation ny mpampianatra nampanao ny BEPC sy ny CEPE hatramin'izay ankehitriny raha ny fanadiadinana ataonay tatoato dia lasa sapandraharany men'ny ministera ny fanabeazam-pirenena baiko matetika mba hamoaka vola amina miliara maromaro hoety miantoka ny filan'ny ministera manokany ity Institut National de Formation Pédagogique ity. Somary iverenantsika ny tontolo manodidina ny lafin'ny politika na tsy aro tena voatonina mafy ny les autres sensibilités na ny les as tarin'Andriamatovo na tsy Jean Eugène no ny fanaratsiana natao tamin'ny ministry ny asa vaventy Alain Razafimbelo nandritra ny fandarana famakafakana zapio ray androany maraina ity ministra ity moa zany izay natolotry ny les as atao anatin'ny gouvernement teo aloha ary mbola candidat arosany amin'izao fananganana gouvernement vaovao izao mahakasika ny asa fanamboaran-dalana vitsivitsy ny fanaratsiana izay nambarany les as reny izy ireo tamin'ny onjam-peo tsy miankina iray teto Andreny Vohitranjara Randriantsoa. Tsy dirantsika laleto ny resaka navoakasika ity ministry ny asa vaventy teo aloha ity tamina onjam-peo tsy miankina iray io marany io resaka izay natezitra mafy nantoky politika les autres sensibilités izay nanolotra azy ho ministra tao anatin'ny gouvernement afara nentina n'Andriamatovo Vital nambarana Andriamatovo voninay tsy Jean Eugène tamin'izany fa fanaratsiana fotsiny no natao an'Andriamatovo Alain Razafimbelo tsy manaja ny déontologie ny asa fanaova-gazety hoy ity mpanao politika ity izany fandarana izany tamin'ny feo entitra dia entitra ary mitaky ny famoahana ny proof momba izay voalaza rehetra izy momba ny fitantanana ny asa fanambarana vitsivitsy no voaresaka tamin'izany fandarana izany dia ny asa fanambarana samihafa izay atao tamin'ny tanàna ny Sainte Marie sy ny fanambarana ny lalam-pirenena fa 420 zany nde fomba fiasan'olo tsy mivavaka mampitaotaotr'olona amin'ny zavatra tsy misy dikany zany ndre natao hoe madio tsy le olona mandeany amin'ny andry président Andry Rajoelina nataony zareo amin'ny any Félix Balazareo anio diny moa Félix baraka iny nefa tsy hitakory zay fotony ataony teo cette fois-ci tsy mandaitra ny anareo. Vola mitentina 5 tapitrisa dolara no entina anatanterahana ireo asy ao amin'ny Anosy Sainte Marie ireo toy ny fanambarana foto-drafitrasa vaovao sy ny fanavaozana ny serana na ny antoerana miampy ny chaussée ao amin'ny Îlot Madame. Ny orinasa SMATP no nambarany ministry ny asa vaventy teo aloha fanazy ny tolobidy rehefa nifanirana tamin'ny orinasa Colas anomboka amin'ny tapaky ny volana desambra ho avy ireo asa fanambarana ireo. Toraka izany ihany koa ny asa fanambarana ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo mampitohy ny sambaina sy soavinandrina izay andaniana vola hatramin'ny 1.3 miliara ariary. Raha tsy haivina dia mbola isan'ireo candidat natolotry ny lesas ompikambana ao anatin'ny gouvernement vaovao Andriamatovo Alain Razafimbelo. Tsy vaozao kosa no nitrangana faneho-kevitra politika toy izao ataon'ny mpanao politika sasany taoriany resaka samihafa mahavoakasika azy ireo amin'ny haino aman-jery samihafa. vaovao tompoko lasy tompoko vavy atreto tsy mbola misy afa-tsy ny ray isanjato amin'ny fifanakalozana ara-barotra eto amintsika no tafiditra ao anatin'ilay antsoina hoe varotra aradrariny ifampiantona izany maneran-tany nefa dia mpamokatra sy tantsaha manodidina ny ray faingo 10 tapitrisa no efa misy eto Madagasikara dia tsy misy afa-tsy fikambanana sy coopérative 10 no manandrana mampiatra izany antsoina hoe varotra aradrariny ifampiantona izany ka dia ho fampiroboroboana izany dia nisy ny
antsoina hoe tsena be izany karazana foara antsoina hoe tsena be tsiro karakarainy ny fikambanana italiana Regio Tergio Mondo na ny RTM mamboaka fetrany aina Njara Randriantso. Ny varotra aradrary ny fampiantohana na ny commerce équitable et solidaire izay fomba fifanankalozana arabarotra vaovao manome lanjany maolona ny tena ome toerana eto amin'ity tsena be tsiry natokana ho an'ny fampandrosoana maharitra sy aradrary ny eto Madagasikara ity. Tanjona zany ho an'ity foara tsiry ity zay hoe fampandrosoana maharitra sy aradrariny zay dia indra ampiroboroana ny varotra aradrariny ifampiantohana zany hoe le commerce équitable etsy andaniny zay ihany koa dia fampahafantarana ny olona ny ambandaininy zany hoe fambolena ara-biolojika satria fantatsika fa fambolena ara-biolojika zay mikajy ny tany zay maharitra satria io no antom-pisian'ny tatsaha ary etsy andaniny zay ihany koa mba azahoana vokatra mahasalama. Manarak'izay ihany koa dia ny hoe ampahafantarana ny olona ny fitantanana ny ala ho tsara tantana mba azahoana fampandrosoana maharitra ihany koa satria fantatsika fa ny ala no fototry ny aina ary ny rano sotroina dia miankina amin'izay ihany koa amin'ny fiarovana ny ala dia fiarovana ny tontolo iainana zany anisan'ny zava-dehibe ao anatiny. Telo andro no anatanterahana izany tsena be izany ka hatrany hoe 20 eo no ampiratiana sy mivarotra ny entany eto mandritra izany. Maneran-tany raha ny antotanisa fantatra fa tantsaha sy mpandraharaha-mpamokatra manodidina ny iray faingo 5 tapitrisa no efa misehatra sy mivelona amin'izany fomba fifanankalozana arabarotra manome lanjany mahaolona izany. Hatramin'ny taona 3 kosa no nanombohan'ny fampiroboroboana ity varotra aradrariny ifampiantohana ity. Mandrakariva ny voaresaka hoe varotra ianao dia tsy maintsy ny tombontsoa manokana ihany ny zavatra tena hoe kendrenao fa ity zany ty varotra aradrariny ity dia siny fampivarotana amin'ny fampivarana tanteraka ary amin'ny fitsojona toy pesana ny akizy amin'izay sehatra izay toy ny hoe tsy fampiasana araka ny tokony ho izy ny lalàna amin'ny fe momba ny asa toy lalàna ny mpikambana ny tombom-barotra azo ary indrindra ny investissement amin'ny tombom-barotra zay azo. Ankoatran'ny varotra fampiratiana dia hiadikevitra eto amin'ity tsena be tsiry ho an'ny fampandrosoana maharitra sy aradrariny eto Madagasikara ity ihany koa ny momba an'io anjara toeran'ny varotra aradrariny ifampiantohana amin'ny fampandrosoana sy ny fambolena biolojika ary ny fitantanana aradrariny ny ala. Indrindra ny fiompiana sy ny fahasalaman'ny amin'ny ankapobeny amin'ny manosany Madagasikara dia tokony hanana fahafahana iaro ny sisy taniny amin'ny karazana bibikely antsoina hoe parazita isika eto Madagasikara tsy ampy anefa aloha zany hatreto ny fipetra raisitsika amin'izany ary misy ireo parazita izay tsy tokony ho tafiditra teto Madagasikara no efa eto amin'izao fotoana izao noho ny tsy fisian'ny fipetra ampy atran'izay nentina ny atrehana izany misy amin'izao fotoana izao ny adihevitra izany ny fionamben'ireo mpikaroka momba ny parazita ty amin'ny ranomasimbe indiana izay tanterahana eto amintsika nanomboka omaly izany adihevitra izany nanao ny fanangonam-baovao momba izany iany Murela sy Albertin Ramialy Arifo. Raha oharina amin'ireo firenen-kafa dia tokony hanana tombony amin'ny ady amin'ny fidiran'ny katsetitra na parazita eto amin'ny tany ny Madagasikara amin'ny mahanosy azy. Afaka mametraka fepetra manokana ary afaka ny entitra amin'ny fiarovana ny sisitany mantsizy. Raha nambaran'ireo mpikaroka amin'izy asiatra ny katsetitra na parazita sy ireo bibikely anefa izay anefa dia tsy ampy ny fepetra ny raisitsika entina manakana ny fiavian'ireo karazana bibikely ireo eto amintsika. Isan'ireo katsetitra tonga teto amintsika nefa tsy tokony ho hita akory teto Madagasikara ohatra ny fitsiny, ny ditan'omby na dova izay nampidirina teto tamin'ny alalan'ny fampidirana biby fiompy nandritra ny vanim-potoana fanjanahantany no ny fahagoragoran'ny fepetra tena nivon'ny sisitany. Misy ny raisitsika amin'ny fepetra amin'ny fidiran'ny bibikely raha ohatra zao itsika moa zany ombitsika zao zay omby velona dia misy certificat zany tsy maintsy omeny le firenena mpanondrana makaty amintsika tsy maintsy misy certificat io zany afa milaza hoe izy efa nesorinay parazita efa nijerevanay ny aretina ohatran'izao fa tsy misy an'io aretina io biby io dia zany
frontière zany hoe rehefa hiditra eo amin'ny any amin'ny aéroport ohatra dia misy contrôle isan-karazany zany zay atao ny bibikely manidina moa ohatra ny moka dia reny zany efa misy précaution zany amin'ny avion ohatra raha nandeha avion nareo dia insectisena daholo ny avion sy ny rehetrarehetra zany zay zany atreo aloha zany ny fomba ataontsika manosy atsika mba ahafahana tsy hidiran'ny aretina sy ny zay bibikely mety hiditra eto amintsika. Noho izay mahanosy antsika izay ihany koa nefa dia mora kokoa ny manao fikarohana ary mahazo valiny mifanandrify momba ireo katsetsitra na parazita ireo. Noho izay antony izay no nahatonga ireo mpikaroka hanao ny fihaonam-be iraisan'ireo firenena rehetra tia amin'ny ranomasimbe indianina nanomboka omaly teny amin'ny akademia malagasy teny Tsimbazaza nentina indrindra nanamafisana ny fiara-miasa teo amin'ireo mpikaroka malagasy sy ireo mpikaroka vahiny. Fantatra moa tamin'izany fa saika efa vita eto amintsika avokoa ny ankamaroan'ireo fitiliana maro samihafa momba ny katsetsitra na parazita. Ireo fitiliana momba ny genetika sy ny ADN kosa ihany sisa no tsy maintsy ilana fiara-miasa amin'ny any ivelany ka amin'ny alalan'ny tetikasa no anatanterahana izany fiara-miasa izany. Ny hetsika momba ny tontolo iainana izay tanterahana ny mahajanga ny 13 hatramin'ny 24 ny volana ho avy izao kosa ny momba ny fitrandrahana ny solika eto Madagasikara ny Alliance pour le respect de la nature moa no mikarakara izany. Ireo moa zany ny moka sy afantatra misy kokoa momba ny tombotsoa ny olana manodidina izay fitrandrahana ny solika sika izay hetsika izay hanasan'ny arena mpanjakana ny sehatra tsy miankina ny mpianatra hatramin'ny fiarahamonim-pirenena mba hikondo hijery akaiky mahakasika ny fitrandrahana ity arem-pirenena izay fantatra fa tena misy ity. Nathalie Manambe sy Albertin Ramialarifo. Hatramin'izao dia orinasa mpitrandraka solika misa 7 no nahazo fahazondalana hanao fikarohana eto Madagasikara amina bloc misa 420 any amin'ny fatrandrefany nosy no misy azy ireo manomboka any Antsiranana ka hatrany Tolaniaro. Azo lazaina ho sehatra efa miroborobe ity sehatra ity taoriana ireo fitrandrahan'ireo arena kibon'ny tany samihafa toy ny ao Ambatovy sy ny any Tolaniaro. Raha ny hevitry ny arena na ny Alliance pour le respect de la nature dia tokony hitarika fampandrosoana maritra ao ny Madagasikara fa indrindra ireo tanàna isian'ny fitrandrahana ny fitrandrahana solika. Ity sehatra ity izay tsy hijanona intsony ny firoborobo ny atoato manoloana ny fitombony ny filana amin'ny solika maneran-tany. Anasan'ny arena ireo tompona ndraiky mpanjakana maro ny sehatra tsy miankina ny mpianatra sy ny fikambanana ny fiarahamonim-pirenena ny hetsika iray izay karakaraina ny mahajanga amin'ny faraparany ity volana ity. Anatin' izany hoe tsy ny petrol no arena eto amintsika fa tsika manana arena be da be ankoatra ny petrol. Ressource naturelle atsika be da be nefa ohatrany manexploite izany amin'ny andro anankiray zany anehoana atsika hoe ity misy ny petrol tsara misy ny petrol kanefa kosa mila fikajina ilay tontolo ihany dikan'izany manana chance sika aty eto Madagasikara manana le petrol kanefa aoka mba hotrandrahana avec miaraka amin'ny respect any environnement le izy fa tsy hoe hoentina fotsiny hanao exploration pétrolière dia tonga dia fa lasa fotsiny amin'izao. Natao indrindra andinina ny momba ireo tombotsoa marina tokony ho azy amin'ny fitrandrahana solika sy ny mety ho voka-dratsiny izany amin'ny tontolo iainana sy ireo mponina manodidina ny toerana anaovana ny fitrandrahana araka izany io hetsika iray io. Vaovao maro samihafa manodidina ity sehatra ity no hozarain'ny arena amin'ireo mpandray anjara rehetra mandrisy ny efatrandro. Ny taona 14 no niforona tany Toliara ity fikambanana iray ity izay ivondrona ny fikambanana miasa mietetikasa momba ny fampiasana ny solika ho amin'ny fandrosoana misa 4 miasa ho fiarovana ny tontolo iainana ny arena ny vondron'izy ireo mba hatanjaka kokoa ny asa izay sahany manerana ny nosy. Ny kolotsaina ny atoavina malagasy ampitaina amin'ny alalan'ny teny avy hatrany Deny Kabary no miontsaina raha vao izay no ambetiny resaka
mipetaka amin'ny faritra maro eto amin'ny nosy saika tonga hatreny anivo ny district fa indrindra ihany koa hatrany ivelany toy ny any frantsa canada ary suisse amin'izao fotoana izao ny fipima na ny fikambanana ny pikabary eto Madagasikara isan-taona dia misy ny solitena ny fikambanana avy any ivelany tonga manatrika manotrona ny herinandro ny kabary izay ahitana hetsika isan-karazany moa zany toy ny fampianarana kabary maimaim-poana tamin'ity taona ity dia teto Antananarivo renivohitra no nanaovana izany hetsika izany izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny Tala Rariasina marina Toindravo Ivisanel. Fampiratiana ireo fomba fiteny isan-karazany fampahafantarana ny tantaran'ny kabary teto Madagasikara, ny fampiratiana sy fivarotana ireo boky fampianarana kabary izany amin'ny ankapobeny no hita mandritra nyity herinandro ny kabary izay nikarakarain'ny fipima na ny fikambanan'ny pikabary malagasy eto amin'ny Tala Rariasina ity. Ankoatran'ireo hetsika isan-karazany izay nahafantarana ity herinandro ny kabary ity dia isan'ireo ampiavaka ity taona ity tamin'ny taondasy ny fisian'ny fampianarana kabary maimaim-poana tsy afaka misaraka amin'ny fiarahamonina mantsy ny kabary manomboka amin'ny fahaterahana hatrany amin'ny fahafatesana tsy mahagaga araka izany raha toka ny kabary ankaratsiana sy ankafaliana no ifotoran'ny fampianarana isakin'ny atoandro nanomboka androany ka hatramin'ny zoma ho avy izao. Isan'ireo tanjona napetraka ny fikambanana tamin'ny fikarakarana hetsika toy izao ny fanatsarana hatrany io tontolon'ny teny avy amin'ny alalan'ny fampianana ireo fivoarana isan-karazany manerana ny nosy takina mba hampanaraha-penitra ny kabary. Anoy anatsara moa zay zany no atao hoe hitondrana fikambanana amin'izao fotoana izao ka raha mihoatra ny tamin'ny taondasa aloha zany dia eo ny atao hoe na mifampirantiana azy tsy hoe fampahafantarana ny pikabary ihany na ny rafitra misy atao amin'ny fipima fa hitanao ihany koa ny aiteny ny ohabolana ny lahabolana samihafa izay hitany amin'ny faritra dia hitantsika atao amin'ny Rariasina ary akoatr'izay moa zany zao koa sambany voanisy ny faninanana kabary ao anatin'ny herinandron'ny kabary. Mandidina ny 2 arivo eo amin'izao fotoana izao ireo mpikambana ao anatin'ny fipima. Ankoatran'ireo faritra fito manerana ny nosy dia isan'ireo ahitana ity fikambanana ity ihany koa any Frantsa, Canada ary Suisse. Nanomboka androany tamin'ny fomba ofisialy ity herinandron'ny kabary ity ary ifarana ny asabotsy izao amin'ny alalan'ny alan'ny pikabary izay ahitana fisakafoana, fomba fitafy ary fomba fiteny malagasy. Andiany faharoa amby telopolo tamin'ny rallye international de Madagascar izay andraisana équipage vahiny anjara maromaro zany izy ireo no andray anjara amin'izany dia mbola misera olana arabola ny fédération sport automobile eto Madagascar raha ny fanazavan'ny filohany izany fédération izany dia tsy misy afa-tsy ny 100 ny tetibola amin'ny fikarakarana io fifaninanana iraisam-pirenena io hatreto no eo ampelantanana izy ireo mambaoka fetrany aina Ivisanel. Hatreto tsy mbola misy afa-tsy ny 100 ny tetibola ilaina amin'ny fikarakarana ny rallye international de Madagascar andiany faharoa amby telopolo atao eto Antananarivo no eo ampelantanana ny fédération ny sport automobile malagasy. 14 andro nefa sisa dia higadina ny daty ny 15 novembre iskafana izany fifaninanana ny iraisam-pirenena tafiditra ao anatin'ny 8e manche du championnat d'Afrique izany. Zava-dehibe amin'ny fampivoarana ny tontolon'ny rallye malagasy anefa ny fandraisana izany fifaninanana lehibe izany. Miantso manao miantso ava ho an'ny malala-tanana rehetrarehetra na société na privé na fanjakana ary izy dia miantso zay fa sahirakirana be zay zao amin'izao fotoana zao nefany tsy maintsy ho tanterahanay io rallye international io satria mitarika zavatra be da be izy raha ohatra ka tsy vita ho anay zany ny fédération dia tsy mety izy raha tsy atao fa tsy maintsy ho ataonay izy ka zay mahatonga anay hoe miantso amin'ny malala-tanana rehetrarehetra fanampiana anatanterahana ny 32e rallye international de Madagascar. Isan'ireo volambola tadiavina raha ny fanazavana ihany ny sarany ahafahana mikarakara izany fifaninanana izany izay mitentina 3,000 euro. Raha nanontanian'ny mpanao gazety momba ity orana ity ny voalohan'ny fahafanaviny Tadeza Mita Andrazoelina dia niantso ny fédération ny sport automobile malagasy mba hifamidinika amin'ny ministera tompon'andraikitra. Aorian'izay vao tokony izy ny famidiniana hafa io hatrany ny filoha. Équipage 10 eo no andrasana andray anjara n'ity andiany faharoa amby telopolo amin'ny rallye international de Madagascar ity izay mbola tafiditra ihany koa ao anatin'ny fiadiana izay tompon-dakany Madagasikara. Ho an'ny fiadiana izay tompon-dakany Afrika kosa indray dia équipage vahiny misy 12 eo no andrasana amin'izany. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena
ny tsenambola europiana sy aziatika amin'izao fotoana izao ny tsena aziatika omaly dia ny iba avokoa zany ny fikatonan'ireo marché boursière rehetra re inona ihany koa fa tsy maintsy ho tahaka izany ny Europa sy France izany ny anton'izay dia ny filazan'ny